Sambatra izay olona maharitra fakam-panahy, fa rehefa voazaha toetra izy dia handray ny satroboninahitra fiainana, izay nolazain'ny Tompo homena izay tia Azy. Tena faly dia faly ny fo ry namana malala isany a! Mifanatrika amintsika amin'ny alalan'izao fandaharana tiantsika tsy fointsika izao. Mamaraparana ny telovolana isika, lohahevitra androany dia satro-boninahitra iray avy ho an'ny voavonjy. Ianao izany mahazo satro-boninahitra iray, za mahazo satro-boninahitra iray, ny fianakaviantsika mahazo satro-boninahitra iray, ireo voavonjy rehetra dia mahazo satro-boninahitra iray. Ao amin'ny Jakoba toko voalohany andininy 12 izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra, Sambatra ny olona izay maharitra fakam-panahy, fa rehefa voazaha toetra izy dia handray satro-boninahitra fiainana izay nolazain'ny Tompo homena izay tia azy. Tsara dia tsara ny andalan-teny, mahafinaritra ny andalan-teny. Naharitra fakam-panahy, nijaly noho ny fahamarinana, nanaraka ny Tompo tamin'ny lalana rehetra, tsy nivily. Ekena fa indraindray eny antsefatsefan'ny fiainana eny mety misy fahotana tsy naharaka ny ambaran'ny Soratra Masina ao amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy andininy faharoapolo. Ota tsy mahafaty. Mety ho tafalatsaka, tsy nanao tsy fanahiniana fa dia tratran'ny ota tsy naha. Fa nitozo hatramin'ny farany, nandroso, dia omena satroboninahitra, satroboninahitra fiainana izay omen'ny Tompo ho an'izay tia Azy. Tazako amin'ny mason'ny finoana Jesosy Kristy mijoro eo amin'ny vavahadin'ny lanitra. Dia iny ianao miditra. Misy anjely eo akaikin'i Jesosy milanja ny satroboninahitra, certificat. Dia rehefa miditra ianao, dia apetrak'i Kristy ny satroboninahitra. Dia misy anjely anankiray aoriana mitazona lokanga volamena. Dia omen'i Jesosy anao koa lokanga volamena hotendrenao. Dia miditra tsirairay. Ary amin'izay fotoana izay dia gaga ny masonao mahita ny famirapiratry ny lanitra amin'ny alalan'ireo Tselatselatry ny volamena sy ny vatosoa, ny lalana manjila, mangela, manjelanjelatra, fifaliana mandrakizay. Faly dia faly Jesosy mijery anao, mijery ny voavonjy rehetra, ireto nahatoky tamin'ny fanarahana ny teniko. Misy anjely mitari-dalana anao ary efa avy eo amin'i Jesosy, avy eo amin'i Jesosy Kristy nandray ny satroboninahitra sy nitazona ny lokanga, dia taritin'ny anjely mandray ny toerana izay namboarina ho anao, dia ny seza volamena, ny tranon'Andriamanitra, Jerosalema vaovao. Amin'iny lalana izay itondran'ny anjely anao iny, dia tazany eo ilay hazon'aina, ilay hazon'aina mamoa voa 12 isam-bolana. Ary ny raviny ho fanasitranana ny firenena rehetra. Gaga ianao, ity ilay hazon'aina izay tsy nohanin'i Adama sy Eva tany amin'ny saha Edena. Hitako indray izy, dia fifaliana mandrakizay. Eo amin'ny toerana anankiray angamba dia efa misy anjely mandefa feon-kira mireondreona, feon-kira izay mahatamana, tsy mankaleo mihitsy feon-kira, feon-kiran'ny lanitra. Tsy misy fahafatesana intsony. Tsy misy alahelo. Ianao amin'izay fotoana izay rehefa tonga any an-danitra, angamba mety nisy holatra kely noho ny ratra sy ny toe-javatra nitranga teo amin'ny tenanao, jerenao tsy hita intsony ilay holatra. Tena madio, tena mahafinaritra. Angamba ireo toe-javatra izay nanelingelina anao teo amin'ny fiainana dia tsy hita intsony angamba ny eto hoe nanao nisy aretina nitaiza, gaga ianao fa tsy hita intsony ilay aretina. Salama tanteraka. Noravan'i Jesosy ny faharatsiana, ny alahelo, ireo ozon'ny fahotana rehetra dia noravan'i Jesosy. Tazanao amin'izay fotoana izay ilay namana nodimandry, fianakaviana akaiky nodimandry kanefa maty tao amin'ny finoana izy, nanaraka an'i Kristy. Jerenao, mifamihina amin'izay fotoana izay rehefa nosarahan'ny fahafatesana tety ambonin'ny tany. Tsy misy teny ilazana ny fifaliana amin'izay fotoana izay. Faly tsy omby tratra ho tonga any ianao satria tia an'i Kristy. Ho tonga any aho satria tia an'i Kristy. Hifampiarahaba any amin'ilay mandrakizay mandrakizay isika. Ho tanteraka aminao izany, ho tanteraka amintsika, ny fianakaviantsika rehetra. Andeha hiara-hivavaka isika. Tompo tsara misaotra anao izay fa ho avy tsy ho ela ianao Jesosy hanolotra satro-boninahitra fiainana ho anay tsirairay avy manolo-tena ho anao izay tia anao izay Jesosy ô ka tehirizo amin'ny fanarahana anao mandrakizay mandrakizay amin'ny anaranao irery ihany Amen.